voina miatra ny tariera. Dia farany moa dia resaka fampihofanania dia hamafisina ny fahaiza manao amin'ny fitantanana ho an'ny olom-boafidy. Fampiharana zany amin'ny fanapahana eo anivon'ny kominy mahakasika ny fitrandrahana, zany hoe droit, remise, ny frais d'administration. Eto zany somary resaka fanazavana kely fohifohy zany fa matetika zany izy tia voarebileby zany mpitondra aminazy io fampiharana anazy. Dia indraindray mety amin'ny lafiny tsy fahalalana hoe inona ny zavatra tokony atao, indraindray mety amin'ny lafiny sindry ka zay zany ampetrahana eto hoe tokony no mamafisina ny fahalalana mpitondra mba hipetraka tsara amin'ny fampiharana an'ireo fitantanana mahakasika an'io, mba hisy fidiram-bola ho amin'ny kominy mba hiroborobo izay fotoana zay. Satria tato zay miady hevitra tamin'ny Ambatoprafy Antanahaprafy, raha jerena zany mivokatra ny mikaka ohatra hoe makaremisy zany reo hoe roapolo isaky kilao dia manome telopolo tapitrisa isam-bolana. Nefa tsy voatantanarana tsara zay zavatra zay ohatra nefa reo menomeno rehefa hoe tsy vita lakilasinay ray zany ve ny voatantana tsara ve dia anaolana amin'ny fanaovana lakilasy ny Ambatoprafy. Zay zany le tiana ho resahana eto. Dia manaraka fanofanana amin'ny fenitra momba ny tontolo iainana, satria raha mahalala fa iry zareo miaina any ka matetika zany tsy misy fepetra misy ny fanarahana ny kominy sy ny mpitrangana na ny mpihady zay na ny mpividy. Matetika zany le toerana misy mpitrandrahana resaka mikarena raha ohatra ka misy mifangarahakisaka na fangenana olom-pangelatra ka mivily amin'ny toerany any raha hariva ngandro zaho sira matoko fa raha zato milomay magnany mety roapolo amin'iny lasaka anaty lavakany. Dia zay zavatra zay zany mila jerena zany ahoana ny famerenana ny tontolo iainanareo milao, na ny fampitofana ny lavaka zay na ny famerenana n'ireo hazo zay voakasiky ny fitrandrahana ka lasa siva. Eo amin'ny resaka atotam-baovao na ny information, tokony ho feno ny fahalalana hananan'ny olom-boafidy sy ny olona tsotra mpitrandraka manodidina ny fitrandrahana indrindra ny mahakasika ny lalàna ny fehenjana. Io zany tena matetika zany io tena matetika zany izy tena tsy feno satria raha anontaniana ny olona dia zay mitrandraka avao zahay mba hainareo moa ny zavatra mifehina ady fa mitrandraka zahay. Dia eto zany hamafisina zany izy io mba ho fantatry ny olona zany ireo atotam-baovao mahakasika ny resaka fitrandrahana reo. Dia misy fifandraisany ihany moa izy serasera sy amin'ny communication. Dia